Magnerigny anao e. Zay magnerigny anao e. Zay magnerigny anao fanako e. Zay magnerigny anao fane. Fa tsy raha ty. Anao misy tromba, anao misy fanjakana. Sanatria aza misy anie zany. Tiako ozy izy ny zavatra ataony lafa andao tsika hiara-hiasa. Ah! Ah ouais. Tena nihoraka za. Henony mihitsy angamba ny hafaliako tamin'ny telefona iny dia zay nahatonga anahy tao amin'ny Team Records zay. Firy artiste agnatin'ny Team Record amin'izao? Agnatin'ny Team Record amin'izao 30. Ha? 30? Ewa. Wow! 30, olo araiky mihina kapoaka araiky sy tapany isan'andro. Efa ela fa sy digniko, marary loatra aminay da aborako. Tsy avy Manakara, izy koa anao tsy mahay mahandro sakafo, inona zao sakafo mampiavaka Manakara? Ravin-kazaha zay. Inona ravin-kazaha zay? Samy de foule. Samy manala azy, Tokik obligatoire. Samy de foule. Samy de foule. Yes, Zaho. Avec Jean-Luc Tonga. Chaque samedi à 20h et c'est sur Point Carré. Alix, réalisateur ny ato amin'ny Team Record, izy no réalisateur antsika ihany koa ny amin'ity émission antsika Point Carré spécial. Ny ato amin'ny Team Record no misy antsika miaraka amin'ny Davalt Record. Ka comment laolo e? Salama daholo mpanaraka fandaharana Point Carré. Salama namana Jean-Luc. Voako star mihitsy anao zany, Machelong plutôt hein. Voatery. DG. Dave, za tonga dia anontany aloha voalohany eto. Zna, firy artiste agnatin'ny Team Record amin'izao? Agnatin'ny Team Record amin'izao 30. Ha? 30? Ewa. Wow! 30, olo araiky mihina kapoaka araiky sy tapany isan'andro. Dave, antsika hiresaka, sady koa zegny hoe za mangataka agnatin'ny artiste 30 io zany hoe efa misy nandalo teto talohataloha, azovy artiste zegny hoe hiaraka amintsika ny eto amin'ny Point Carré ny anty. Ia, miaraka amintsika androany, i Maman Tsololo, Tanjona Randrianarivelo, dia Jales. Jales. Reo telo zao niaraka amintsika, mazava ho azy ny ato amin'ny Team Record ato bâtiment be hoe. Dia ambadika ao misy salle fagnanaovagna ny studio de répétition, dia ao tsika no hiaraka amin'ireo artiste zay ka. Bakeo tsika mbola hiverina hiresaka eto. Fa andao aloha tsika tonga dia hiaraka amin'ny Tanjona Randrianarivelo, Team Record ny eto amin'ny Point Carré. Salama daholo tompoko. Tanjona Randrianarivelo aho, Team Records, eto amin'ny fandaharana Point Carré. Tao ary. Yeah, yeah. Ahoana marina moa raha hoe tsy anjarany etsy dia ianao hiaraka min'olo tsy haiko fiaviana dia za ko hita tan'olo ka fafa tsy ianao. Mety ho sambatra ve otrany tamintsika, mety ho lafatra ve asolo ana ve izy e, otrany mampihomehy nefa mahalasa saina. Sanatria aza misy anie zany ka mba ho hidradradradra hitomany. F'efa zatra ny anilanao aho, tsy mahafoy anao. Fa aleo ihany isika amin'izao, miaraka foana tsy mifandao. Fa mamiko loatra malala ny anilanao. Zao ary vao tsy ianao dia ilola sadala vao maika ianao hisy olo ka fa ihany tsy ho malala tsy ho zakako izany iaraha-mahalala. Mety hoe hisotro toaka hifoka sigara, mety hoe ho lasa mope raha iza no mahalala fa raha hoe ianao an'olo ka tsy zakako izany. Sanatria aza misy anie zany. Ka mba ho hitradradradry tomany F'efa zatra ny anilanao aho Tsy mahafoy anao Fa aleo ihany isika amin'izao Miaraka foana tsy mifandao Fa mamiko loatra malala ny anilanao Sanatria aza misy anie zany Ka mba ho hitradradradry tomany F'efa zatra ny anilanao aho Tsy mahafoy anao Fa aleo ihany isika amin'izao Miaraka foana tsy mifandao Fa mamiko loatra malala ny anilana Woo! Ny anilana Ny anilana Fa mamy loatra, mamy, mamy loatra malala ny anilana Mamy, mamy loatra ny anilana Ny anilana Fa mamy loatra, mamy, mamy loatra malala ny anilana Sanatria aza misy anie zany Ka mba ho hitradradradry tomany F'efa zatra ny anilanao aho Tsy mahafoy anao Fa aleo ihany isika amin'izao Miaraka foana tsy mifandao oh, oh. Fa mamiko loatra malala Ny anilana. Point carré. Tanjona Randrianarivelo ny hira ho antsika teo igny izy no vahintsika voalohany eto amin'ny Point Carré ny agnatin'ity samedi folo. Zay vao tegna miarahaba anao amizay Tanjona. Salama zoky Jean Luc a! Salama daholo tsika mpanaraka rehetra rehetra an'izao fandaharana milay be izao. Araka ny fantako a, Tanjona dia avy agny amin'ny faritra Ambatondrazaka. Marina zay tsy zay? Marina zay. Dia avy agny amin'ny Ambatondrazaka ville mihitsy sa? Ah, plus précisément zany avy any Parafaravola. Parafaravola? Parafaravola. Ah ouais. Aleontsika resaka, ino aby ny ataontsika hoe identification na koa identité fantarina fa olo anankiray avy any Ambatondrazaka, avy agny Amparafaravola marimarina kokoa. Ny ahafantarana anazy a, le fiteny aloha voalohany. Tonga dia somary ohatra na raha ohatra hoe zao ny eto ampovoan-tany eto Antananarivo ohatra mampiakatra, ohatran'ny hoe mampiakatra zany izy rehefa miteny, dia ny any aminay indray a mampidina, ohatra hoe ohatra hoe miarahaba, manahoana nareo, raha ny aty zany hoe manahoana nareo, ohatran'ny hoe ohatr'izay, zay zany ohatran'ny hoe au contraire-n'ny fiteny aty zany le any. Ny agny. Ah bon? Izy koa amin'ny faritra igny ahoana atao olo agny miteny hoe asa hoe manafo, bro, pote? Gôna moa zany. Gôna? De ahoana gôna? Raha ohatra hoe samy vehivavy indray de hoe de ahoana rakia? De ahoana rahoia? Ohatrohatr'izay. Ok. Magnaraka zay, inona koa ny ahafantarana fa olo araiky baka agny amin'ny faritra Amparafaravola hein, de tokony mba fantatra quartier aiza izy? Isan'ny quartier malaza aminareo agny. Amparafaravola, Besarety, Ambalafary, zay angamba aloha no tena Ah ouais? tena. Taiza misy anareo tany? Ah! Efa maromaro. Besarety zao, Besarety, efa nandalo Besarety Ambalafary teo zay. Ah ouais? Teo zay ny efa efa mifindrafindra teo zany e. Ah d'accord, ok. Bon, gônan'ny Amparafaravola ny vahintsika eto voalohany. Ahoana marina amizay moa ny nahafantaranao Davalty Record? Taovy ianao nahafantatra Davalty voalohany? Za moa zany efa mpankafy anazy efa ela, tamin'izy mbola nihira de efa nanaraka anazy aho. De de nandefa, naniry ny hiara-hiasa be aminazy zany aho anatin'ny mozika. De nandefa message taminazy tamin'ny Facebook za 2022. 2022. Za sûr certain fa tsy 2022 fa anaova valy. Tohiza aloha tanjona, tohiza aloha. Hoe za maniry miasa hiara-hiasa aminao zoky be, fa ty misy sanganasa kely sao de mba hoe malina anao. De tsisy valiny izy 2022 a. De 2024 nisy story nalefa zay, hiran'olona avy ato aminay any, Pharaon. De tiako zany le izy a, de namaly juste emoji fotsiny aho, ohatrany hoe mahafinaritra anazy zany le izy. De iny a vao hitany ny MP-ko. Iny zany izy vao namaly hoe aleo fa jereko sanganasa lahy zandry. 2024. Ravoravo tam'izay. Tena faly, nangovitra za tam'izay volana mois de juillet 2024 le izy. Tena nangovitra satria tsy haiko hoe faly loatra angambany, de nangovitra. Ah ouais. Après izy nangataka numéro, de tiako izy ny zavatra ataony lafa andao tsika hiara-hiasa. Ah! Ah ouais. Tena nioraka za. Enina mihitsy angamba ny hafaliako tamin'ny telefona iny, de zay nahatonga anahy ato amin'ny Team Records zao. Aminay avaratra agny, amin'ny Nosy Belleville agny, ny hira vakodrazagna agny dia ataonay hoe tsotso be azonao salegy ka za tiako tany izy koa avy agny amin'ny faritra Ambatondrazaka igny, ataontsika hoe ny antsandrazagna avy agny. Ny antsanay avy any a, ny gadona de gadona osika. Gadona osika. Osika ny anaran'ny gadona. Dika zay anao mahay miosiky? Ah, za aloha tsy Hely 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 fo, hely fo na hira zegny hainy hoe ahafantarana fa bakagny zegny ohatra kely fotsiny tonga de ataovy. Ojorere ambony kakazo, tomany anao samy volana, ojorere ah. Zay. Ah ouais. Zegny miosikinjareo akagny. Ino zay nahatonga anao fa tsy nagnano osiky fa anao nagnano ty gadon-kira ataonao amizao io? Ary sokajigna an'ino ty rythme ataonao ty tanjona? Azo sokajiana hoe gadona acoustique balade moa zany, somary milamindamina, milantolanto, émotionnel zany. Tamin'ny hery DJ koa naregnesiko zay hoe balade za mbola izy koa zay. Ino zay nahatonga anao nisafidy an'izay gadona zay? Nahatonga anahy nisafidy am'izay gadona zay zany, hitako raha amiko manokana zao, hitako hoe ohatrany hoe mipaka any amin'olona kokoa le émotion rehefa hoe gadona somary milamina ny tantarana an'le zavatra tiana tantaraina anatin'le hira zany. De zay no antony safidiko an'le izy, sady hitako hoe tany mihitsy ny nanavanana anazy zany e, amin'ny vocalako sy ny flow-ako. De zay nahatonga anahy nisafidy an'le gadona. De le resaka hoe naninona tanjona no tsy nanao gadona osika, fa mety mbola anao za Jean-Luc. Zay sady mety hainao. Hita eo, papa davalina foana mahay anazy. Hitantsika eo izy. Mialohan'ny hoe za bôka mba tiako ampianarinao magnano feo kely amin'ny hira anao sy Davaly tegna, mba niavitra anao ho an'olo zegny any mijery antsika amin'ny fotoagna zay aloha. Ho an'ny mpankafy niavitra anao. Ny hafatrako am'le mpankafy. Amin'ny mpankafy, mankasitraka be dia be aloha e. Tena raha tsisy anareo tsy hitany ahoana moa zany, tsy tonga am'izao toerana misy anazy zao za, tsy mbola hoe ambony be manao ahoana fa efa mba fantatrareo aloha ny tsanganasako, de tena misaotra betsaka. Ah ouais. Ny marangatsika azy tanteraka amizay tanjona, hitanao am'le refrain ny hira iny moa ty zegny misy Davaly ta manao raha be agnatiny, misy Davaly tagnatin'ny clipnao igny. Ah, le bagasy satria zao ty. Atao moa de za mampianaro anazy refrain fotsiny. Satria zao tia de asehoko fa tsy afeniko hoe za tsy mafoy fa mamiko loatra ilay miaradia aminao ry tiana. Za tsy matombotsiraka fa vao maheno ny anaranao de tafitsangana mandia. Laisse les professionnels manao anazy ao fa averiko amizay igny. Satria zaho tia. Satria zaho tia zay. Za mity fa tia. Satria zaho satria sa Satria zaho tia. Satria zaho tia. Fa salegy edy mety aminay, merci beaucoup tanjona. De asehoko fa tsy Zay ny mozika sady niresadresaka tamintsika teo i Tanjona Randrianarivelo. Ny zavatra hita to maro karazam-be ny ataontsika hoe ny mpanakanto baka amin'ny faritra maro samihafa no ato agnatin'ny Team Record. Zegny tadiavinao misy ato. Ino mahatonga zay conception zay Davalta? Malagasy iray. Dia tiako hoe mba atambatra, tsy voatery hoe ah io spécial côtier na zao fa misy ao Antananarivo, misy Toliara. Tiako hitambatra zany e, na hoe samby hafa fiaviana fa Malagasy iray. Zany e? Ia. Aha. Dia magnaraka izay ihany koa, misy zany olo mijery antsika, izy mahita ry Davalt, ary misy olo mahita le antsika mifankahay mandefa MP aminay agny. Oh, ka koa moa atao miditra agnatin'ity mireo koa, ka koa moa atao mifidy olo miditra agnatin'izy ity. Magnefa vola. Ohatr'ino volagnin'ny sasany. Non, za tandafy, za boka tandafy vao tsy ela teo. Moi j'étais là-bas, rô volagna azonao, rô managna moyen rô volagna, mba niama Davalt eto miditra agnatin'ny team record. Akory ataonao misafidy olo miditra agnatin'ny team record Davalt? Naka raha aminakahy manokana talenta io tsy voavidim-bola. Zay de tsy hoe tsisy tsisy hoe ah zao na ohatrino na ohatrino miditra ato fa misy critère takiko izy io anatiny ao le fitondran-tena, le mozika ataony. De zay fa tsisy hoe resa-bola zany. Zany e? Ia. Ndao raisintsika koa artiste araiky magnaraka, izy volagny Davalo zay mpanankato telo be zao avy ato amin'ny Team Record hiaraka amintsika, tanjona efa teo, antsika zao hiaraka amin'ny Jah Less. Akôry aby aby, Jah Less artiste an'ny Team Record eto amin'ny fandaharana Point Carré. Babonao fosigny fagnahy Tsy agoramba sapanao anjay Fa raha fitiava misy aminay Mba tendroy nga afaka magnahy Efa ela fa sy digniko Marary loatra aminay da aborako Ndreo fatignaiko sy magnino fa ekena Anà fa mbola ndre otrino da omena Teny am-po fa shangshang Baka efogna anareo ao viavy Mandohalika ho tomana am-tany Tiako anao rô Tiako anao Dada tiako anao rô Dada tiako anao rô Tiako anao Tiako anao rô Efa ela iaho nitsiriritra Equipe masoko mitoraka sy nahoanao misy Miezaka miambigny, mandigny rariny Ny raha am-ponao tsy haiko fantarigny Tsy tiako loatra, ny am-poko mandroatra Miezaka miambigny, mandigny rariny Ny raha am-ponao tsy haiko fantarigny Mba te hikoragna aminao bela E valin'igny ka mba atao ela Tsy resaky mamlela fa mandigny lela Mba te ho teratero mena ambony mena Te hikoragna aminao bela Ka mba atao ela Tsy resaky mamlela fa mandigny lela Mba te ho teratero mena ambony mena Oh bella Mandigny ela Dada tiako anao rô Tiako anao Tiako anao rô Dada tiako anao rô Tiako anao Tiako anao rô Yeah Ooh yeah oh Ooh yeah oh Bella Aya Ooh yeah oh Ooh yeah oh Bella Tiako anao rô Tiako anao Dada tiako anao rô Bella Tiako anao rô Tiako anao Dada tiako anao rô Bella Tiako anao rô Yeah. Point carré. Zay ny reggae nandesin'ny Jah Less ho antsika ny eto amin'ny Point Carré ny agnatin'ity samedi folo. Nanomboka taombena anao tafiditra tagnatin'ny Team Record Jah Less? Mois d'avril zay 2024. 2024. Ah ouais? Ny tanjona izy io nandefa message tamin'ny page tao 2022 hein, de 2024 nazy vao nivaly. De nao nandefa anao kakoa nafanao nifandray tamin'ny Davalt tamin'ny voalohany? 2019. Efa tena nagniry, efa nagniry efa ela hoe mba hitady relation amin'i Papa Davalta zany, hitady relation aminazy hoe mba te hiditra hihira fotsiny tamin'izay, hoe mba hihira, mba hagnano vocal. Ah ouais, hein. Taminazy. Fa. Tamin'io zay anao vao voavaly message-nao? Tamin'ny 2024 io. Zany 2024 ty mihitsy taminareo. 2024 io vao voavaly. Oh, fa ela. Ah ouais. Dia zany nandefa message taminao fa hoe zay vao vita ny message-nao? Sa nakory nahafahanao hoe nahafahanao hoe ao amin'izay fa hoe hiara-hiasa amin'izay tsika? Ah, nisy fotoagna izy di ireo nandeha nagnano tournée ta Manakara niaraka amin'i Paris Mob Khan tamin'izay fotoagna zay. Eo ta fianara. Da nisy cousin-ko zay, Derrick Zazareo zay, misaotra betsaka anazy aloha e, tena fisaorana maventy be ho anazy. Satria izy mandresaka zany namoaka ny Shanganaja, da niteny taminazy, izy amizay niteny hoe ah mahay ty, mba afaka antsoinao izy, afaka mba hifampiresahana izy. Iaho koa naheno an'igny sy naray lamba, tonga da nangorogny entagna, tonga da nagnatratra nandeha ta Manakara, faly be aho. Vao izy niteny an'igny zany hoe afaka mba mifankahita. Ah ouais. Nandeha nidina Manakara aho. Taiza anao tamin'izay? Fa nga anao tsy avy à Manakara? Tao Fianarantsoa eo tamin'izay fotoagna zay. Ah. Tao Fianarantsoa. Anao zany teraka Manakara? Ah, Tonga tao Manakara tao. Tany Zany e. Izy koa za miteny hoe izy koa za mizaka hoe tsy avy Manakara anao, izy koa tsy mahafantatra quartier tao hoe inona quartier malaza any Manakara any? Quartier malaza Manakara zao. Inona zao ohatra, anarana quartier misy any? Quartier misy anahy avao zao hitako malaza Manakara Ambalafarin'ny gara ao zay. Aiza? Ankofafa, Ankofafa izy zany, Ankofafa. Ambalafarin'ny gara, tao iay tombo, tao iay niteraka. D'accord. Tsy avy à Manakara, izy koa anao tsy mahay mahandro sakafo, inona zao sakafo mampiavaka Manakara? Ravin-kazaha zay. Inona ravin-kazaha zay? Ravi-mahogo moa? Ah ouais, felo-mahogo. Ravin-kazaha felo-mahogo. Ah ouais. Ravin-kazaha zay. Tsy an'olo agny io. À Manakara misy ranomasina tsy zay? Misy ranomasina. Ok, tsy avy à Manakara anao izy koa mbola tsy nandeha tamin'ny la plage? Manakara be. Manakara be. Maresaka io. Manakara. Mo tsy avy à Manakara anao zany e. Mbola tsy tonga ta Manakara anao la tsy avy amin'io toerana io. Ah ouais. Na mandalo eo zany ianao raha tsy nahita an'io plage io, ha mbola tsy ta Manakara io. Iverenantsika zay ny agnatin'ny Team Record. Zay rehefa mijery anazy somary un peu maresaka ihany rythme. De io fa misy fotoagna hoe mahavita prise de tonga de magnano tournage zegny anareo ato. Igny tena mampiavaka anay ato. Mahavita prise agnatin'ny ataontsika hoe une heure, 2 heures efa mamoaka prise, mamoaka clip maraigny. Ah ouais. Efa mamoaka clip maraigny. Coucou Arix, coucou. Izy manko réalisateur ato. Tena rythme be. Ah ouais. Ny magnaraka zay, ino zany no ataontsika hoe ny anao fa tafiditra agnatin'ny Team Record, ino zany ny ataontsika hoe ny tanjonao, ny objectif-nao anao fa tafiditra eo zao. Ino zavatra mety mbola ho andesinao zany ho an'ny Team Record zegny fa surtout koa ho an'ny mpankafy. Ah, So efa tafiditra de efa zay. Hoentiko hitenenana anazy angamba Monsieur Jean-Luc. Ato misy eo zany, iaho efa nangiry. Ato aby misy zany nagnatanterahako ny faniriako aby aby misy. Efa presque efa misy tanteraka zany nofinofiko hatramin'izay zay. Ohatran'ny hoe fijirako mba hihaogna amin'ny Papa Davalta. Fijirako mba hiresadresaka amin'ny artiste mba efa henoheno hatramin'izay. Mba te hivelatra kokoa amin'izay, mba mandeha mitaingina avion. I mamako koa zany mba efa nagniry an'izay. Enga anie mba misy rairaika amintsika mba mandeha avion. Ohatran'izany. Ah ouais. Mialoha ny hitondrasanao hafatra ho an'ny mpizahantsika, tiako mba asiavanao kokoa manokana mihitsy ho an'ny fianakaviana, ho an'ny la famille ny agny ny agny aminareo agny. Amin'ny fotoagna akoan'izao avao koa zany tena hoe agnararaotana. Magnano kokoa fianakaviana, indrindra indrindra gn'olo avy amin'igny faritra Atsimo Atsinanana igny, na mamanga zany, na mipetraka agny, na miamby tanàna zany tiako tenenina, na mandeha mamanga. Ino koa mamanga zegny? Mamanga zany mandeha mikarama, mikarama mitady mifindra place, mandeha mikarama mitady miaraka amin'ny vady aman-janaka mandeha lavitra, magnano velon-tegna. Coucou aby isika aby. Mpagnaraky ny Point Carré, mpagnaraky ny Team Record, coucou aby. Indrindra moa zany ao misy promotion zay, Team Pablo zay Manakara ao, mavitriky da mavitriky tokoa ndreo zany, manohagna tegna, namana rehetrarehetra. Coucou. Merci JLS de mirary soa magnantegna magnaraka antsika mbala hiaro koa agnatin'ny Point Carré eto koa. Mankasitraka anao Monsieur Joly. Eka, zay no mankasitraka anareo, mankasitraka antsika iaby. Mankasitraka. O'Neill Vision Production manolotra ho antsika Afro Mada Music Awards, 17 au 18 mai 2025, ao amin'ny Arena Ivandry no andraisan'i Madagasikara Afrika iray manontolo amin'ny hetsiky miavaka. Fizaragna trophée ho an'ireo mpanakanto mendrika, mpanakanto maherin'ny 30 hiaka-sehatra. Fotoana fiombonan'ireo kalaza showbiz africain. Nasaina manokana DJ Amarula RDC, Mary Jo Côte d'Ivoire, El Passy Nosy Maurice sy ny maro hafa. Ka iza no hibata ny amboara amin'ny sokajy misy azy? Mitongava maro antsika amin'ny andiany voalohany Afro Mada Music Awards. Jales teo iny, mpanakanto avy Manakara. Ny zavatra izay haino hoe nitambaran'i Jales sy Tanjona tamin'ny resaka andreo teo igny e. Efa taogno maromaro nandefasagna MP taminao, zay vao heno namaly dia nareo ny resaka. Zay ve midika fa hoe Davalta miavona? Ah, tsy miavona. Davalta tsy miavona. Fa ino moa mahatonga zay? Za tsy tia mijery message amin'ny Facebook. Fa izy io zany donc za isaka za mikitika iny, tonga de donc de Zanahary io tonga miteny hoe oh, jereo MP nao fa misy olo karaha zao ato. Ah ouais? De efa maro mihitsy reo manao ohatran'io de maro be izy ao, de miala tsiny am'le mbola tsy hita regny fa enga anie mbola ho hitako foana ndray andro any, fa reo aloha ny hitako de Zany e. de zay. Efa 30 mpanakanto amin'izao ny agnatin'ny Davaltry Record. Raha tsara zany fagnazavanao izy ny agnatin'ny Team Record, raha tsara zany fagnazavanao izy hoe io zany tsy akory fa rehefa hoe ataon-Jagnahary mifanojy dia mifanojy. Ka zay mety possible mbola hiampy artiste sa hoe io tsiniky io amin'izao? Raha mahay mivoatra ny zavatra ataonay, raha ohatra hoe mba afa mandeha ny sasany, satria bôko raha ty tsy vitan'le ino ma zany? Ny hofan-trano sy ny tariny reo dépense be. Zany hoe raha faniriako olo jiaby alaina fa tsy mora mitaiza olo, aza manome tsiny anakahy nareo sasany le raha regny fa le mitaiza olona zany tena tsy mora, hitanao nanisa kapoakam-bary zay anao teo sy ny tariny de ino ma zany? Mavesatra zany izy iny e, fa ndray andro any za raha vao mivoatra zavatra atao ty, satria bôko nofinofiko aminazy ty mba ho lasa lavitra, de revô lasa lavitra tanteraka jiaby iny de mitombo ny isa. Nofinofiko mba jiabijiaby e, mba any misy, za anie sûr maro mana talenta any e. Ya. Fa mbola tsy hitako fotsiny fa rehefa hita reo, ko stable koa zany zay côté financière zay, miantso anareo foana. Ah, za matoky tsy mora zany amizany mitondra olona marobe zany. Io samby amin'ny lohany io. Azonao? Mamantsôlôlô izy io baka any tsy haiko amarambitsy ao io ny araka ny hainay. Izy manko mbola hovahintsika baka io. Azonao? I Tanjona baka any amin'ny faritra Ambatondrazaka agny. Azonao? Araiky baka Manakara agny. Sasany baka ia. Davaly te, inona zany ataontsika hoe ny teknika anagnanao ahafahanao fa hoe na dia maro zany olona andesigny, maro zanakanao efa voafehinao zany zareo, magnaraka discipline reo io. Ino teknika andesinao agnaty? Zany izao valinteny zany fa nitenenao teo. Oui. Discipline zay. Ah ouais. Io zany tsy de côté fahaizana mihira iny à part iny. Satria le fitondran-tena mihitsy no tena important am'le izy. De le discipline hoe manaraka reo kofa miteny zaho manaraka reo. Zay. Zay base-ny io. Izy ndraiky misy tsy hitako sasany miraha fa kofa hitako fotsiny izy hoe manaja anakahy reo. Doa. Ah ouais. Ah, andeha mamantsolotsika baka io. Fa agnisan'ny nisy vaovao nandalo tamin'ny farany teo igny mikasiky Mamantsôlôlô sy ny hetsiky natao tagny Tamatave tagny. Dia tafaran'igny amizay moa ataoko hoe vita igny affaire igny. Ka izy koa ny azonao ambara mahakasika igny satria zavatra nisy tamizay fotoagna zay, maro be zany olo tonga de hoe raha tsoriko aminao e, tonga de hoe areo io tsy manjary. Azonao? Ny azonao ambara mahakasika zay davaly. Amin'ny fanarahana Zay ninakay raha za manokana aloha tsisy olombelo tonga lafatra e. Sarotra aminakahy nde hanazava tena hoe zay anie karaha zao karaha zao bôkeo misy tsy filaza koa le izy. Manana ny marina anay zay fa aleo zay manao hoe diso zay de manao azafady. Zay. Resaka Maman Sololo, agnisan'ny artiste araiky managna lokonazy miavaka be zegny izy. Izy manko vahintsika farany baka eo. De agnisan'ny hitanao zay tambadika tamin'ny anao nagnano hiran'i Maman Sololo voalohany de za nandifasanao de nitandrignesanay zalahy niteny hoe tsara hira zany fa tokony atao am'le mahazatra zany. Azonao? Nefa Maman Sololo zany hita fa hoe ohatran'ny karaha hafa mihitsy nagnandesanao anazy. Ino zany le io le andesinao io Maman Sololo ty? Non, le ndraikindraiky manko za aminazy ty gogoro. Tena hoe forcé koa tsy maintsy iny. Ary tsy maintsy tiavin'olo amy karaha iny raha io. De ni-forcena foagna fa io moa karaha fitenin'ny olo boaka avaratra io, kotrokotro tsy dinina Tsy dinina malo. Zatra foana sofin'olona aminazy iny. Ah ouais. De nofinofiko aminazy andeha anazy lavitra, hitanao hitondra le antsa sakalava. Na même ivelan'i Madagasikara. Satria bôko maro olo diso hevitra am'le izy ndraikindraiky hoe ah tromba. De voly sy ny tariny nefa izy iny fomban-drazana sakalava. De raha ohatra hoe zarina am'le accordéon sy ny tariny le kitaloha reny izy, maro reny amin'ny YouTube ao nefa tsisy mijery. Zara raha folo mankafy, tena mankafy, satria le tsapako mihitsy amin'ny commentaire le tena mpankafy foana miteny hoe ah, tokony atao an'izao, tokony atao an'izao, satria tsy de le olona tena mpankafy an'ireny le visena am'le izy fa le jeune raha vao tsy le côté boîte de nuit électro de tsy tafiditra reo am'le izy. Zany farany davaly ty manko resaka aminao jusqu'à fa fotoagna koa mandeha koa de artiste jiaby io zany de zay mahatonga anao hoe lasa tsy de magnanao studio izy koa olo baka ivelany de hagnano studio sa ino mahatonga anao fa tsy magnano asan'olo izy koa tsy reto Team Record anao raha tsy fagnahy? Za tsy raha tsy fanahy fa manao mozika sarotra e. Za raha zao nata tsy nandray client nefa za taloha mandray client mbola reo eo to mbola eny hoe mbola 10, 15 angamba ny tena iasako fa sempotra za manao anazy de zany tena hoe sarotra. Za zao fa misy andreo mbola andeha hanenjika an'iny olo hafa de lasa tsy vitako ny andreo, tsy vitako ato, tsy haiko tso zay samboriko. Tena hoe aleoko za tsy mandray le client ivelany fa reo anatin'ny label ty foana andreo. Mamantsolo no resika farany ny agnatin'ity fandaharanantsika zegny azo lazaigny hoe spécial Team Record eto amin'ny Point Carré. De magnategna zay magnaraka izy koa zay avy koa mbola misy artiste sasany koa omeno anay satria Paris efa nandalo teto, Mopkany efa teto, Jamaly efa teo. De magnategna zay magnaraka mbola azo artiste koa. Ah, na impiry anao mipodety, na impiry anao mipodety, mahazo foana. Ny hafitra Davaly te ho an'olo jiaby zegny anio zahantsika, indrindra ho an'ny mpankafy ny Davaly, mpankafy ny équipe ny Team Record, ny hafitra anao Davaly te. Ny hafatra zany de aza mitsahatra manaraka ny pejinay Davaly Record ao, ny mombamomba anay rehetra, ny vokatra anay, de za matoky sy mino fa hanome zavatra tsara ho anareo foana. Haiko hoe tsara tsy alany antsany foana fa miezaka atao am'izay tena mahatsara azy. De misaotra betsaka tamin'ny fankafizana, de amin'ny le ho an'le mbola ankafy koa de efa misaotra betsaka anareo sady zay. Davaly leroa na maharitra zay. Merci beaucoup Davaly. Donc zay tsika hiaraka amin'ny mamany Tsololo ny eto amin'ny Point Carré, mazava ho azy ny aty amin'ny Team Record no misy atsika. Eto amin'ny Point Carré misy atsika, efa nambarantsika zay dia i Mamantsôlôlô no vahintsika ny ato amin'ny Team Record ny agnatin'ity samedi 10 ty izay. Mamantsôlôlô, ahoana moa tomba fomba fiarahabagna avy aminareo any? Akory anareo koa nareo e, rotsika e, maresaka ao koa ah, mba may vao endragnahary ka sitraiky ny vataka mbo akivagna mipetrapetraka mba tsy magnay kory koa nareo ao zay ah, mba may. Meva le roa. Zany tany voalohany Mamantsôlôlô. Anao misy tsongo, anao misy fanjakana? Zao baba tsisy tefondragnahary aloha. Ke leranao hitany amin'ny tanao anao manao magnano spectacle anao igny anao ora be igny tsy efa misy fagnahy miaraka anao amin'igny? Aha, mbola vatako d'origine. Fa izy iny zany azony fa fomban-drazana fa fataoko. Isaka za mandeha misôma zany tsy maintsy ambiance. Ah ouais? Miavatra. Io antsa io ma zany izy io zany rehefa magnano rombodrombo fo zany magnano anazy io sa ino le fagnanaovanareo hira io Mamantsôlôlô? Aha. Io mety aby jiaby. Io salany ataontsika hoe mitovy amin'ny nareo olo magnano hoe hira reo fogna hoe ataontsika hoe magnano koasakoasa, manao malesa, manao basesa karaha reo fogna. Fa mety zany zaka jiaby ataonao na amin'ny fanambadiagna na misy raha maharavoravo anao hoe navita tragno vaovao anao, ah zao navita tragno vaovao zao mba angalaka olo ampiantsa karaha hoe mangalaka olo hoe hagnano hira hoe angalaka mpanakanto zao hihira aminakay ato ka karaha zany koa ataon'zao fa io tsisy hoe isaka rombo fogna fa io zany zaka jiaby zany andehanan'io antsa io aby. Baka io manao mbola hihira mihitsy amin'ny farany za mangataka tsy hagnano raiky zanaka sakalava igny. De mialohan'izay koa baka io koa za mbola angataka anao mihitsy koa hagnano antsa rehefa avy eo. Fa za ty anontany Mamantsôlôlô, le fiakanjo ty misy hazo ty io kakazon-tromba aminao. Ino zao ity kakazo ty Mamantsôlôlô? Kakazo ty dikany ty zany izy ty tsy de izy ty misy izy eo olo fa manday azy ty foa. Fa izy ty tsy andehandesy loatsy. Fa noho ny hoe tsy andesindesa azy izy ty ndraiky mety na ny sôma jiaby zagny izy ty mety andesy fa nefany tegna ny marigny tompony ty zagny ampanjaka. Anareo ry mpanjaka? Ah, ka ino agnarana kakazo io? Agnaran'ity manjaka ben'ny tany. Manjaka ben'ny tany. Ah, d'accord. De ino amizay le akanjonao io mamantsolo aloha? Akanjoko ty sobaia. Sobaia. Ah, d'accord. De regny amizay volamena amizay regny ravaka aby regny. Io zany tsy tromba fo manao anazy fa mpanjaka manao anazy. Mpanjaka manao anazy. Ata tromba koa zany raha avy izy za de tromba koa izy ampanjaka. Fa misy tromba sasany tsy ampanjaka fa olombelovelogno karaha koa izy mianjaka. De izy zany tsy afaka magnano sobaia. Sobaia zany tsy ataotao fo loatra izy. Zany. Ah ouais. De le volo amizay efa io mihitsy zany le kolontsaina avy any. Ataon'izy koa rehefa anao andeha nompo andeha hanao fomba ny sakalava, mampafomba ny fomba ny sakalava zany. Izy voamboagno io rehefa andeha zany. Na ta tsy sakalava fa izy koa fa gasy. Andeha hagnano izy hoe fomba ny io hantsa io tsy maintsy karaha zao ataony rehefa mandeha doany. Mandeha doany. Ah. Zay Fa izy koa ndray zay ampandehanana karaha io tsy maintsy rehefa mandeha misôma zahay azon'ny tarika anay io mpanjaka io tsy maintsy manao an'ity foana zay. Zany. Ah, zay manko sakalava zay zay sakalava. Ah, zay sakalava fo zay baka zay takarana. Ah, zay sakalava fo baka Nosy Be. Ke manjolo loha sakalava baka ia anao io? Za sakalava baka Marambitsy. Ah. Marambitsy Miboeny. Io any faritra any misy namaky. Any faritra agny Soalala. Soalala. Ya, faritra Soalala regny agny. Ah. Jusque Namakia, jusque Mitsinjo, mbola tarika anay jiaby foa. Regny voalohany hiranay kay hoe manao koezy igny, manogno raha zao koa za agnatin'izy igny manogno ranoken-draza io, ndraika Dadileny Hussein io, reo razanay. Zegny e. Reo zafindreo. Zafindreo. Tohiandreo. Ah. De alohan'ny antsika aloha anazy mamantsolo loha, za matoky e, hitanao talohan'ny anao nagnano ny rakoezy, azonao le talohan'ny anao niaraka amin'ny Davaly taty zany, amin'ny Team Record, anao zany efa niantsa taminareo tany. Azonao? Ka za zany mangataka eto, mba anaovanao sombiny kely fo na kely fo, zegny ny antsa raha mety antsainao am'le regny mbola tsy natao regny, le mbola nataonao taminareo tany. Raha mba mety. Hehe. Ah, raha mila ndraiky anao ataoko. Kolondoy ma ilainao sa? Misy karazany fô izy io. Antsany, misy karazany io. Zegny any pare ataovy fo mety fo. Alô mantsy loza, tandregny zay. Ndroy karagnanjy ndroy e, hoe ae manongalika magnandria boanalaiko, zay magnerignena hoe, zay magnerignena hoe, zay magnerignena hoe, zay magnerignena hoe, hoe anao za magnaraka. Ndroy karagnanjy ndroy e, hoe ao, ndroy karagnanjy ndroy e, hoe ao. Manongalika magnandria boanalaiko, zay magnerignena hoe, Zay magnerignena hoe, zay magnerignena hoe, Zay magnerignena hoe, zay magnerignena boanako hoe. Zay magnerignena fane. Fa tsy raha ty. Oh, misy karaha zay va? Misy karaha zay ne io. Agnaranao mama Ntsololo. Ia moa Ntsololo io? Ntsololo zanako. Ay, zany ma izy io? Ah. Vehivavy. Aha. Any aminay any voalohany zanako. Ah. Ka hatrizay zany efa mama Ntsololo mihitsy zany Zaho koa zany fa zaho zany voalohany hirako de efa nataoko io hoe Ntsololo io. Raha fa niteraka amizay zaho voalohany zanako iny tonga de iny foana ka henoina mama Ntsololo, Ntsololo. Ataovy kely moa Ntsololo. Lailay be magnano raha mba manaovany zaka tovizagna. Aza manao zara vilagna, vady kely manjary tsy mihinagna. Vady be fa moeraoera fa tsy moeraoera amin'ny volamena tsy haiko ty. Pitsana hoe vidianako peratra na madama, vidianako peratra soavalia, agnamboarako tanako ankavia série mama, mamany, mama Ntsololo zao e. Eka leroa. Tena karaha ty. Merci amintsika jiaby, hira ho antsika zay mama Ntsololo, zanaka sakalava no hira ataony ho antsika, ho antsika ihany koa ny amanaparana ny fandaharantsika eto amin'ny Point Carré. Mankasitraka mama Ntsololo. Merci. Akory matoko anao. Mbola tsara e, iny ihany zay koa resaka idée de business à long terme atsika ary investissement izy io tegna investissement mandeha isan-taogno. Glace izy io, glace zegny produit mandeha fogna isan-taogna na oviagna na oviagna mandeha fogna resaka glace zegny. De nefa maro antsika te hi-lancer agnatin'ny business zay de tsy mahafantatra hoe akaiza tokony hividianana machine, machine karakôry tokony vidiagna, iny ihany za hivôlagna hoe ao amin'ny China Sourcing Mada no ahitantsika ireo machine glace sur commande io an, afaka mi-commande ao amin'ny China Sourcing Mada atsika. Point carré. Koa nareo e! Ndrotsika hoe tsika, atsika sakalava ny marambitsy ry havako. Na avy maman'i Tsôlôlô. Za midefouly. Samy manala azy, tokiky obligatoire. Za midefouly. Za midefouly. Ia zaho. Avec Jean-Luc Tonga. Chaque samedi à 20h et c'est sur Point Carré.